Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 29 martsa 2022 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 30 martsa 2022 amin'ny ora maraina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja na anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Hahatratra roa metatra any amin'ny faran'ny fotoana. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeany ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra. Fialondrano avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra. Fialondrano avy atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsinanana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra indraindray. Fialondrano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka. Hiovaova ny fitokon'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny etsy Morondava. Adidim-panonja na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Hahatratra roa metatra manakaiky ny Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona manakaiky an'i Cap Saint André. Maina ny Ecaf. Ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Gony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Hiovaova ny fitokon'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny aotra faingo dimy metatra.